Ke za tô mama fa tsy himpody ambiroa tô fa alefa hipetraka amin'ny zoky Antsohihy akagny feky. Anara isa fa tsy lera nipodirana ambiroa tô edy e. Fianaragna raha Tana ary nalefa Antsohihy akagny. Sa mila gadrako vadin'olo mankalefaka anay? Hay, efa voalobohagny ma resaka ty. Zao izy raha hisasaka volagniko aminao, za tsy te angala baraka Galbert zao hitanao io satria olo geda mitovy zaho izy fa aleo anao lelefaka no alefanay mandeha am zokinao Antsohihy akagny. Agny eky anao mahita siaka ny ragnonao ndraiky zokinao. Ataovy amin'ny armée agny baka alifahagna anao. Io tsy maintsy regniky atao fogna. Fianaragna andefasagna anao agny. Mpianatra vacances zeo mihitsy, dony anao mbola tsy bikibo, tonga de alefa agny. Agny zareo mananatra anao mizaha école ianaranao. Tsisy lerany eky andehananao am bureau atô. Wa zalah! Antegna fa afa-baraka amin'ny fiarahamonigna aketo. He zanakanay ry Franco ndraiky Katia akao mangalatra vadin'ologno. Ana amin'ny sasa hely magnano iza lah? Makalefaka ologno maty. Ma, ke magnankôry eky zagny mama? Akagny amin'ny kony tsisy ôlo haiky e, tsisy namagna hely aby za ko avy akagny. Dikan'izany baka anao io tsy tia handeha sady tsy mahafo vadin'ologno e. Mbola tsara nikasi-tanagna anao za raha nanomboka naregnesanay raha io. Sa ilainao donc raha zegny jany? Haiky aminah na magnaraha môramôra mandra-pisaiko am ladosy arô voafehifehy sac misy lambanakahy io. Atsika mandeha hongotro. Andeha seky malôha za. Koa za basy mama, za fa tsy hiaraka am vadin'ologno fa angataky aminare za aza alefa antsoy akagny fa tegna tsy mahatamagna za agny e, mbô rese lahatra papa mikoragna teo regny. Sady tsy vitan'izany koa mamay hena ary mila ndraiky vavavavanazy agny. Tegna tsy tiako mintsy hipetraka aminazy satria atahorako ho tafamagny azy fô zaha. Agny koa na mieritrra raha tany satria tsy raha tianao hipetraka miaraka aminay aketo. Ana raisa zazahely magnany afa vadin'olo de tana alifahagna aketo. Tsy fianaragna amin'ny raha ata nefa anao amin'io tsy be pese hely agnatin'ny paosy ao ka fangalaragna vadin'olo raha atanao i. Ary tegna fa sakafo volagno edy ary mialà mbô tsy asiasiaka za fa zahay manjary tafiaro e! Ary raha volagno aminazy koa o za mila ampianarigny. Zahay bka fa tsy miditra raha atanenao akagny e! Ze raha atanenah iareto fogna satria anah mipetraka aminazy izy mamelogno anah. Anah izy koa misy fagnahy edy akagny tsisy lerany tokony hampiady anare. Matoa anare mimaly baka dikan'izany anah tsy magnaraka le raha koragniny. Zay! Ankôry ma Raisa akato? Na malakilaky anao Raisa fa tsika andeha amizay e! Fa pare zaho. Ah tataovy sakinao, za minday sakinà tô tako ambabiagna lasy ty. De anatranatra farany alohan'ny tsy hananarako anao devant ny ry ravinanto akagny. Dia anao aminjareo antsoy akagny hianatra edy e! Volagniko ndraiky i Armela mbola hampianatra anao. Fa ny firendrarendrana ndraiky halifahagna, anjaran'i Armela koa mikorotoko anao amizany. Fa raha heky afaka BPC anao amin'ny tagny ho avy io fa tsy. Mitomagny ohatry natana farany te tsy afaka BBC. Tsy haiko baka raha mampitomagny anao anao tsy afaka te. Anah nanoratra azy io anah nagnano izy. Anao ndraiky mipody mitomagny. Adalagna anao zegny. Zay, zay ra mamanay handeha zahay fa amaray za mipody akeo. Za tsy hagnano dona miverina. Ia e, bon voyage anare. Regninà raisa hoe koragnan'i babanà ty regny. Am vakansy be amin'ny ho avy rô hagny, anà mandalo hely eto ave mipody ndraiky eny Tsoihy akagny. Mandalo fa raha tanako eto fa tsy midoko hela. Ah za amizagny mama tegna mbô mipetraka atô eky e za fa tsy mipody akagny eky satria heky be eo aminjegny vadin'ôlo igny mbô fa antitry he be efa tsy hikitiky za eky ary efa tsisy raha ilako azy koa ao aminjagny. Ary ianà tô ndraiky karaha tsy nahalany vary e. Karaha kamokamo hihinagna iaho zany, sady tsy vitan'izany, magnelo misy lohako. Hum! Afa heky Galbera afa heky na tsy ambarana zaho. Ino koa gnainao? Nampilifen'ny ray aman-dreniny Antsohihy baka zazahely nahalefaka anao igny. Tsy mbô zara anao aby na tsy nigadran'izy regny zany raha mampiasa lôha anazy keo e. Hum! Gn'anah manko de zany avao, tsy mba tsy zany mihitsy gny raha mampiasa loha anah io. Ka gny raha tegna raha mampiasa loha anah io, itsika roy sy mifampiteraka ty mihitsy raha mahavaky gny lohako. Zao izy Galbert a! Atsika efa samby niteraka amin'olon-kafa. Kiniana tako mety tsy niteraka aminahy satria anay mbola tegna maditry marigny. Aiza ndraiky zaza tsy ampitango hely magnan'igny ankalifahana tegna am tanagna tô. Angalana baraka aignina ao am tanagna jiaby tô. Mana oui geda fagna mô tsy mandinika eh! Manankôry zany? Raha tsy nambara na de indra io anao ake. Ah! Izy koa karan'zegny handeha hizaha be tsy ary za fa izany no hitako mba mahafaka lohako zany. Mahafaka angomagna hoa! Za fa ambarako anah zany za tô tsy hagname vôla anao. Fa izy ndraiky aloha Galbert saka avy atsangatsangako aminà koragna zany. Mbala havalikenà za nalatsadatsaka anà tamin'ny zaza vahevy hely igny. Anao aza magnano raha isarahasika anao Delta o. Gna raha koa tsy hitan'ny vonga masonao, aza mba mamoroporogny raha tsisy eo. Kay vahoaka jiaby miroho aketo lefaka amina tsisy tsy mivolagna raha atanare ko mbala ologno jiaby aketo tsisy tsy mahita zy satria tsy volonare le raha ma mbô nijoroako baka anako ambony gadrany franco tagny nitarignesana hirifiry ny tsarabekiny. Ah, ajanogny agny resaka zegny maloha. Ah, aleo aho andeha maloha andeha hizaha besa agny fa ah isaka ny miditra an-tragno ato tabataba avao gny raha amezanao anay isaka ny za hiditra an-tragno ato. Aleo aho hiala maloha ka. Andigiaka betsa de am firy mody? Asa hagnano le famolesana ho azy, tsy mody ko tsy marandraigny. Hum, aia koa misy ran'izany. Ah, iaho rehefa harivariva dia efa mody aminao aty izao. Amboambaro tsara avao gny lahy igny. Ah, tsy ekeko le mahatamagna anao igny kay mody hely harivariva. Ah, azafady ry Tokotry ma, mba ame 2000 aminao agny manko tsy ampy 2000 gny volako tiky. Koa vola higiahana toaka Galbert? Tegna tsy eva aminahy zany e, tsy amiako anà. Koa raha hafa ndreky, anà mbola nahazo vola taminà. Trandraha regny mokary regny fa toaka, ah, tsy tafa e. Raha izany manko atany, ah, aleo za hitrosa am radadiny ery agny raha zahoako trosa amignagny. Ary koa mandeha toa izy mitaky trosa ny betsanazy zany, tsy maintsy ahilikiliky aminà fô zany, fa ambarako anà zany. Miala an'izany, akohonà re misy samborika, amezako azy egny. Zay maloha e, zaho efa andeha. Tsy mbô mandiniky Galbert olo efa 35 taogno, miaraka amin'ny zaza mpianatra hely hotra igny. Eh tsy nômpy ndraiky baka zaza igny nalefan-dray aman-dreniny amin'ny paositra akagny. Ze eo an-tegna mbô ravoravo sady tsy miasa lôha koa amin'ny alefahagna anazy. Fa tsy hay ndraiky, satria tsy raha isa azy araiky fogna zaza vavy amin'ny ambiroa tô aketo. Ah sady koa mbala misy hafa ankoatran'igny tsy maintsy mbô korotoko feky eh. Mahalako baka papa igny narandraigny be izy efa nandeha io. Ary za ray sasakavy magnambara anah fa fianaragna edy raha diana tô eh, tsy alifahagna. Ary regniko baka natagny vadin'olo zany raha godaninao akagny. Zaza hely hotra tanà oe mangodagna vadin'ologno fogna raha tanantanagna akagny. Ary za koa namanare tagny nalaiko baraka re roa avake nampampamaky tefa maso. Na za zokinazy ke tsary nahay natako nangalatra vadin'ologno zegny ke. Ana hely zaza hely magnanita vafara ndraiky magnano fagnahy tsy manjary mangala-badin'olo. Ary boka raha tsy nafahana BPC io hazoko antoko fangalarana badin'ologno. Ataovy ôtôly fa hagnara isa tsaboa atô edy. Atô antsohihy fa tsy amborôho. Izy igny zaragna hoe ninay jiaby koragna natany zokina teo igny. Za baka tsy dia managna koragna loatra lava tako aminao afa nareo mpiravavy zany tokony hikoragna fa izy fogna zany raha mba angatahako fogna zany le raha diana auto zany za no hatanao fa tsy hagnano raha hafa anà. Izy koa misy raha mampanahiragna anà mivolagna amy zokinà fogna satria o vôla jiaby efa aminazy igny tsô baka misy raha ilaina agny zany misalasala anà mivolagna aminazy fogna anà koa misy raha ilaina. Zay izy madamo e, andeha malôha za fa tsô be tara fogna. Aô, fa bazary resaka avy etanareo agny fa savalidia tô mbala tsy mazongiagna manokagna ato. Ya, tsy magnino zany. Ô Rajof a! Zaho zay patron, nanakôry? Tonga de efa vola amin'ireo tôbily fa tsika andeha e! Ary lakile patron mbola tsy aminaha toy e! Avy etoana mangala azy! Ya ya! Azafady ragna o lakile marina ambony latabatra indeso atoy. Aa, zy moto hagny igny ragna. Oa zala, eh moa ingahy igny, eh moa nareo midira tô de nareo. Ya ya, avy za patron. Salama jiaby tompoko ô! Salama anà Jôfa. Salama e! Igny rô lakile oe, tonga de efa vola amy tôbily fa atsika andeha. Ok, voaray patron. Mbô tsy ratsy koa zazavay avy helo eka igny. Tomo raha tonga tafiriagna, i doko mety tonga lahady. Fahitavako izy io ndraiky mety zandrin'i madamo. Satria ho anà sôranjare tsy de mifankalavitry loatra. Fa madamo fô zany hoe efa commence hanitrianitry. Hum, ambilafako tôbily tô hivoloagno fa sô de fôgna miditra raha hafa koa manjary voasiakan'ny patron koa niany. Ke direction-tsika tô moa raha magnaiza patron ô? Ya, programme-ntsika zany aterinao am bureau rô zaho de anà aminjay zany mandeha magnano bazary-ntsika akagny avy aminjay anà mipody atô koa. Tôbily ô tsy ndesinà mandeha amizay ta jiaby am tanàgna niantso jiaby tô edy e! Vita bazary-nà, mipody aminà tô anao, atsika ave miaraka mandeha an-tragno amizay. Eh eh! Misaotra betsaka amin'igny patron anah matokisa fa zah tsy magnano raha magnanjany. Fa ho zah ndraiky patron. Vahininare moa vay avy akay sa mpiasa vaovao zany zy? Zandrin'i madamiko zy io e! Fa zy zany avy ambanivohitra avy tagny nalefa aminay Antsohiky eto, nadity baka raha nirana zy tagny. De nalefa aminay atoy izy mipetraka, atoy izy mianatra. Tsy ratsy izy zany patron ô! Tegna hita masoko ny magneva sôferanao e! He! Aza misary lefaka Jôfa ô! Alezany asanà fa ataovy tsara le hevitry volamana dadinakà fa zany minimine. Eh tsy zany boka raha tiako koragniko patron fa antegna boka lalahy be io sady mbola agnaty le celibataire. Mbô fa agnaty le mirikarika zany am resaka vadiagna. Hein! Tsy manjary rikirika ingahy. Allez raha hafa fa ketana mizaha mbelany agny. Fa izy fogna zao fa nanaky zany mbola misy raha mpagnaraky anazy ny aminazy igny. Fa izy moa zany mbola dinihiny hely malôha raha io afaka fotoagna fohy tsika magnano azy. Zay, vilao aminjay rô tobily fa tsika rô andeha e, taraiky loatra. Ok, voaray patron. Regny le efa voakobagna regny, tonga dia fehanao avy ake, tonga dia atapy. Ha! Za ty ma zany tonga de efa nanjary mpagnampy anao amty lamba ty misy ma iaho ty? Ary ino fogna raha tiavanao magnaraka za mandeha andrano ato? Dikan'izany anah mila asa. Alefaso zibiko malakilaky vita tsika tô avake malakilaky mody. Tsary natako rangona ologno za ndraiky niaraka nanasa lamba miaraka amin'ologno karaha ty ke fa izy moa nama olo tiagna de tsy maintsy tanterahagna. Tsy nagnanjany edy raha regniko tamin'ny zazaheligny mbola teo edy e! Ary ery olo izy tekiny mangalatra mandeha manasa lamba tô. Hitanao isaky iaho mandeha miseky atiky mahita anazy mandeha manasa lamba eo ka ataoko akory ma zany mahita anazy izy mitarika resaka aminay tafiresaka manko iay ka sa sitriko anala teo delta o. Tsy raha iaho no nitelatelaka taminazy fa izy mihitsy no nitelatelaka taminay. Hamosa ny marigny aminjegny baka anah satria afa tsy eke zanak'ologno igny. Nga raha efa sisy varany koa zany. Nga raha efa malaza amin'ny tanàgna Ambiroa eto zany. Misolo! Avy atao fogna anah ngia. Aô, mbako fa nisolo niseky baka, mbako misy lalahy. Mbola tsara anareo ô. Mbola tsara Salama koa anah tompoko zay. ô. Mo, zare roa moka ato. Tô lalahy benty lahy be mpahankalefaka zanako io. Mama fa tsaratsara ange hanareo mbô miaraka manasa lamba. Izy koa franco baka tsy azo am raha magnano io. Zah ndre mahita anare olo samby maventy. Milamigny e. Ozy zah ndraiky madame Cathy o. Zanakanare igny mô nalefa nagnano vacances en Suisse sa napetraka akagny fô eky e? Ehe, nalefa nandeha nipetraka am zokiny en Suisse akagny e. Sao de bikibony vadin'olo am tanagna ato fô. Marigny ny hinahy zany Cathy ô! Isaorako edy anao am fanapahan-kevitrinare zany. Oey! Ary io ndraiky mbola tsongoana zah Galbert anao niany? Halako resaka nareo arabo niresaka tanareo aminah io za tsy azo atao resaka magnano karan'izany. Ke zany moa tsy marigny aminah. Zanak'ologno kinainka alifahina kay tsy ampy lifen'ny ray aman-dreniny. Oa! Zany kony tokony raha tsy ampy edy anareo ake za tsy abaka raha zany efa vita ave zanako efa tsy mipetraka ambrô aketo fa loso antsohihy akagny ary tsy voaniky anareo ro fivadiany. Izy koa tagnatin'ny menimeninaha tegna tsiky ny gadrako na galberana nangalako homby. Fa raha miseky fogna nanontohagna azy oh fiarahamonigny e fiarahamonigny de vitavita tamin'igny fogna. Ia, misaotra betsaka anao maloha amin'igny madamo fa iaho tamin'izy igny manko tratran'ny fakam-pagnahy kely zay za tamin'izy igny fa angatahagna mba tsy ho hisy amin'ny magnaraka. Ka azafady eky madamo, izy io ma aiza ho aiza any Sud Coach ma i zokin'izy io mipetraky? Kay mbola te hignino moa na Galbert a, mbola ty zany tany misy izy zany. Fahitako anah io kony te hagnano jabady magnatombory ahy zany, mizara hivakisan'ny talandoha fogna. Sakavy ambariko na Galbert e, zoky nipitrahany any Suisse akagny tegna sarotin-draha. Sao de gadrany akagny anah ave mandeha mipody ndraiky eto hoe hitady raharaham-pihavanagna zany, tsisy idirako zany fa magnambara anah zaho. Ah tsy izany manko fa iaho tsy raha hoe andeha hagnano an'izany aminazy agny fa juste magnontany an'izany fotsiny iny iaho. Izay ary ka rô ka. Elako saraiky nareo ko iaho andeha ho andro ambadimbadika re amin'ny ranon-dalà re. Kô fa vita fisaignanao avy akagny, anà mandalo avy akeo e mitonga lamba re mody. Ah ity eny tsy ela ny tiky. O zah ndreky Odelton, ke tsisy fanapahan-kevitry ny raisinà zany magnoloagna ny raha natany vadinà teny eraka tam zanako igny? Ah zah igny teo kony efa tegna tsy haiko nody e! Fa nalaky nalefanare ndreky baka zaza igny ke zah aminjegny mbola nijanogno fogna. Olo kôfa zatra magnano raha karaha igny, i fa tsy miôva e! Mizahavako anaty ato eh, soloan'olo hafa koa boka iarahany. Hum ma! Eo kisy tegna tôdry masonagnitra tsara be. Heveriny fa handiferako mô? Tsy mandefitry aminazy eky zazike igny. Oa zalah, tegna tsy haiko raha ataoko tokantragnonay toy e. Zahay amin'io tegna gidragidra tegna tsy mifampiteraka. Ary ary milaho anteraka amin'olo hafa zaho, izy tsy magneky. Nefa fa otrino vola laninay zay lanin'ny fitsaboagna tsy eto nahita vokany zahay. Tô zay raha tegna mampandinika e. Oa! Anah hiteko neveriko raha mizaha télé maha namantotra MC izy tô e! Sa indreo ampiasa lohanah i ka Frédéric? Eh! Tsy zany bôka Jerimela fa atsika rô mbola tsisy zanaka tegna esako lôhy. Olo sasany akagny bikibo mangala zaza, vonoiny akagny, nefa ndraiky antegna akato mitady zaza tsy mahita. Ha! Zaho anako tam place-n'ologno regny, tegna tsy nalako zala nenaha fa nitezaiky eh! Aza matahotro anah Frédéric fa mbola hameny Zagnahary antsika fogna zaza irintsika zany e! Efa ela loatra zany ry Mela ô! Afa firy tagny ma tsika zay ono nitokatragno tato? Tsy eto misy zaza zany. Afa firy million vola lanitsika tato zay? Tsy efa milliard latsaka eky zay? Tsisy vokany nefa regny. Vola nariagna foagna fogna. Za fa mivolagna aminà, ale zany teraka ambelany akagny avy eo tarimintsika akato. Anà tsy magneky. Hum ah Frédéric sagnatria ny vavanà zany. Hein! Ary izy koa magnano zany rô, afaragnantsika tô re barakeo eh! Satria boka ko tsisy zany ka zany tegna tsy possible, azovy amizay zany andaova raha aby reo an, azovy? Tsisy. Anao io boka chérie tegna tsy manam-pinoagna eh! Nagnino ma raha ôhatra tsika mizaha zanak'ôlo mahantra regny tarimintsika akato? Za ry milaza ankily fanahy amizany eh! Za tsy taiza zanak'olo tsy haiko zany, olo tsy haiko tany fiaviany kle zany taiza zany akato moa, tsy marigny zany. Avy aminah mitsy izy tsy miteraka io. Zao izy Frederic, za tô za menatsiny amizany. Alifahagna antsika roa kony mahatonga za tô tsy miteraka io eh. Ino ma derako amizany ry Mila? Azonao honogno moa tamin'ny antsika mbola nianatra igny? Bikibo za ny raha ala, afa impiry za bikibo ala fa ozena izy za ke tô tsy namenjagnahary eky halany mangalangala zio i. Batentsika roa fogna problème tô fa aza misy miterateraka antany hafa zany fa tsy ilaiky. Ao, agnontaniako amizay Basena, azovy aminjay izy ny tarimiantsika koa hantry sa mamana ndraiky papanazy zany ny tarimiantsika? Azafady Frederic, za te mbola tsara nanomagna mamana ndraiky papana. Koa samby hanitra itsika roa, samby mibogno am tany paritahany. Za mody am ry aman-dreniky, anà mody am ry aman-dreninà. Agny aminjay eky, havantsika samy mi-demerde amitsika. Hein! Tsy fatan'olo baka raha tanaza anay ry Mela, zay fa elako deky eto. Ma, mbola feky hadin'ery zokiky ndraiky ragnako igny e. Problème ny tsy fisian'ny zaza zegny raha tegna mampiady zareo igny e. Ma, mafy aky Zagnahary tsy miteraka toa e. Voatifitihin'ny vato fogna tegna isan'andro. Oa, raha nagnino eky natao zoky? Ana te mora nipopohin'ny ragna. Ehe zandriko fa voatifitihy fogna takatra zay tsy miteraky. Nefa ndraiky izy toa raisa avy amin'ny alifahagna fogna tsy nampiteraka za toa e. Ehe. Efa regniko ny raha jiaby nikoragnesinare teo igny fa aza tantaraigna eky satria za igny raha tambadiky tafontandregny raha nivolagninare teo igny. O za ndraiky zoky, ke magnino moa izy koa mbela na miteraka antany hafa akagny, avy eo aminjegny zaza miaraka tariminare roa akato. Za raisa tsy midriky zany e! Avy eke koa, hadinay akato aza idirana. Loso anazy ke mandeha mipody am sambranao igny. Tsao nena mpampamaky eke. Manakory Jofarao vita lavage tobily kao. Ia, afa madihy jiaby patron. Ary karaha mbola maloto pneu reny re. Boss, zimo ambony pneu sasagna. Oa! Dioviny jiaby e! Eh azafady za tsy nahay zany eh. Zay, ataovy malakilaky ozy io eh, fa tsika io mila mibalabala fa zay tegna misy raha makamokamo jamy ty agnatin'ny tragno toy ato. Fa na tsy mila migiaka toaka tsika ko mandeha mibalabala akagny fa za fô migiaka. Eh eh, tsy magnino zany patron. Asa raha mbô inako nahatonga anah mbô higiaka toaka be magnanjany patron. Mbô tantantaray hely fô hevitry iny tsy de hita loatra raha ôhatra tsy amin'ny namagna patron ô. Ary hevitry ny maro zany matakadavitry hoy izy fomba fivolagnagna. Ya, marina ndraiky izany Jofa oe, sady nama ao tsara nisy raha navoaniko taminao hatramin'izay. Zay ry ny madamiko tegna tsy mifampiteraka e. Tamintsika ndeha t'Antananarivo teo igny zany nary voalalanay tamizigny, ke mba ny momba zany zany izy natanay teo igny. Hoa, zy moa raha zany. Zany anie raha tsotra hely patron e. Izy ko avy aminahy manokagna. Raha gnana ka vongy zany itirahana. He! Sarotra volagnina zany Jofa ô! Am fomba manakory zany zaho nitsoaka bava anjegny ragnako io? Afalifahagna anazy nandifasana rafoza Joseph tagny, eo aminjay zany izy tonga de bikibiky, sarotro rô zany eh! Zany anie Frederic fagnavaotagna ny hoavinareo e! Tsy olagna aminahy raha ôhatra zah izy koa hagnano hirakiraka zany edy fa izy va izy patron fa tsisy hasabojo, tsy maintsy amboarina hely manafo amin'igny. Zao izy Jofa oe! Izy koa vitanà raha zany voamboatra anà zahay roa, ameko vola 5 millions anao. Zany patron! Tegna marigny! Fa izy zany e, 5 millions zaho ameky anao izy koa vitanà raha zany. Tegna koragna sérieux patron e! Ha! Anao moa tsy mahatoky zaho. Afa izy raha volagniko aminà zany. Vola 5 millions ameky anao izy koa vitanà zany. Ok, tsy magnino zany patron. Ataovy hevitra zany mampatetitetiky dia araiky zahay roa. Bon ok zany tsy magnino. He! Fa tandremo dia nala baba sao de kle hoe hagnano fody mena he! Fa hainà tohina e! Mandrara homagna moa eh tsisy zany patron. Azafady edy madamo. Ah, raha nanakôry? Raisa moa ka. Ia, raisako ny ambadika ka, ho izy mandeha aiza? I raha mandeha bazary be edy izy madamo mba mandeha mividy akoho hely ho antsika niany fa zay tegna tianagna akoho marigny zay zany. Oa Frédéric, mbô raha ho hainy ndraiky tany misy bazary amintsika aketo? I kontsany raha kiniboaboaka tragno zany e. Za rery ny Jofa miaraka mandeha akagny. Ma, ke tsy ankilifahan'ny Jofa ndraiky zandriko ho akagny? Ke tandrasa ino mampiasa be magnan'igny a? Na lambanasy tsy voasasany. Ehe, za tsy maheky zany Frédéric fa Jofanahy fogna raha mandeha bazary i Raissa midoko ake tsy magnaraka azy. Jofanahy zany tsy mahay mividy akoho fa Raissa ve ambanivolo akagny zany izy mahay akoho matavy. Oa! Izy koa tsy saikinareo volagna azy milaza hagniraka azy e! Oa Raissa ô! Oa Raissa! An? Avy etoa dia anah azafady fa misy raha volagniko aminah o! Ia, avy tô! Hitanao e! Anah mandeha bazary be kagny mandeha mividy akoho. Tô hagny vola 2500. Chauffeur kagny namanao. Tegna ataovy le gedageda e! Ia, ia, ok. Andraso malôha za handeha amin'i Jofa aoka andeha hagniraka azy. Oa zalah, anah ndraiky farany ndraiky zazandrinah tegna halako anah amizio e, tegna marigny. Oa Jofa ô! Zandriky io atery mandeha bazary be eo mivanga akoho anare. Tandremo ana mikorokoragna amy zandriky io fa tsy tiako. Regniko fogna anah ko mikoragna amin'igny ihany tohogno. Amin'igny madamo aza misy raha atahoragna, matokisa zaha re. Ke zahay moa mandeha tôbily sa mandeha tapelapesaka dia hongotro fogna? Mandeha tongotro anare Jofa. Avake raha ramaso hely raha isahy tanagna mintsy ko ny tagnanay satria azy tegna mbola di tsy mahay miary tomobily ary zy tsara nahay niakatra tam ville tato tagny tambanivolo tagny fogna. Bon, raha loatsy karaha isao eh, aiza tagnagna? Za tô tsy zaza lalahy tô e! Samy mandeha atsika, tsisy fampitagnatagnagna zagny. Za mô vadinà. Ah bon, ke ho zaho ndraiky. Vola vidianagna akôho zany ihany moa fa aminao akà, sao deboka vahy nivezivezy, aller retour. Ia fa aminakaha tô, 2500 izy tô iato. Aa eh eh, pareboka zany. Ary anà tô anie tsy ratsy raha isao, ary tegna tsaratsara ny zokinako ne. Zagny, zay hitanà azy keto rô, tegna tsisy tegnany lalahy eh! Fianaragna fô raha atako agnatin'ny lôhako. Satria baka efa avy tam resaka fitiavagna fô tsy nampahafaka BPC za tam farany teo igny. Humm zany izy io eh fa izy zao Raissa misy koragna tô zany ambarako anao sady koragna magnavotry fiainagn'olo maro izy tô iato. Koragna momba ino eky zagny? Ah hitanà zany patron be kay Frederic zany ragnanà io izy io zany tegna manam-pitiavagna anao. Hum zagny eky e! Apa! Tsy maharigny raha magnanjagny. Aiza ke vadin'ny zokiko ndia tretry ndia rka aminakahy mô? Zao izy Raissa ô, hisaraka zareo sy zokinao satria mô tsy hifampiteraka zany zareo akao. Ary tadidio tsara Raissa ô, izy kô misaraka zare, mijaly hatram fianakaviagnanà ray aman-dreninà ambanivohitro agny. Ia, marigny ndraiky raha volagninà zagny Jofafa, kanefa tsy ho saiky ndraiky hiaraka aminazy e. Ehe, le tegna programme ny patron baka hiteraka aminao, satria mô izy kô zanakanà zany mitovy mbola zanaka zokinà fogna, fa raha ôhatra tsy magneky zany anà Raissa, are mijaly e, satria baka hisaraka zire. Hitanà Jofa oe, za mila ragnako igny mikoragna aminakahy mivantagna, fa izy kô koragna ampitondrasigny magnania zegny tegna tsy medy aminakahy e, aleo atao face face zay roa. Zany anie Raissa raha karaha tsy ho possible koragna zany e, megnitra anah kony izy matoa izy nampitondra teny zany zah e, satria zah mô mpiasanazy. Ary za tsy hivôlagna zegny aminazy e! Sady mbôla faso lavitry kony eritreritrinà Jofa hoe, za ko kibon'ny ragnako i de hagnankôry fiafaran'ny hadinay ndraiky zokiky. Eh, igny ndraiky ona tsy de idirako laligny fa patron be fa mahita fika anaovagna igny. Anazy matahotro igny anie patron e, manam-bôla. Ah, ajanony akagny koragna zagny e! Sady tsy kandre fa tonga mpivarotro akôho aketo, aletsika izahako aketo feky. Nagnankory mô koragnanare tamin'ny téléphone fanaovanare Charmela ty? Eh, eh, nivolagna izy teo fa milamina tsara zareo agny. Avy eo Raissa tsara niboaka mihitsy fa voagadra agnaty lakoro vato fô. De efa nisy problème araiky zay navary nambarany za teo fa ohatrany tsy de tsara aminazy. Problème nino eky zany? Eh, zareo tsy mifampiteraka io zany no olagna maventy aminjareo agny ke. Asa raha magnankory koa zany agny. Za koa no ana gaga, fianakaviagnanay tô tsisy tsy miteraka, miteraka aby jiaby, avy taminazy tô haigny. Ah, io baka kabarin-dragnahary anie io Katy e. Mety tokony mba mitsabo tegna malôha zareo amizay toe-draharaha zay. Tametsika nandeha tagny farany, karaha nandeha t'Antananarivo zareo andeha nitsabo tegna. Nangôry aminjay ny raha diandre tagny, tsy nahomby. Eh, mety tsy nahomby donc izy io tamatoa zareo tafoy malo am raha zay zany akao. Ary regnireniky fa ohatran'ny tena hiafaran'ny fisarahagna zay raha ohatra ka tsy mahita vahaolagna zareo. Ary magnino moa raha ôhatra ravinanto miteraka an-tany hafa? Avy aminjay ny tarimindreo ka. Hum, raha tsy ampagnano Hermela tsy hainà. Izy mihitsy anie niziriziry amin'ny heviny ka tsy nagneky raha zegny e. Dia nivolagny tamin'ny téléphone izy teo, ino moa tsy nanikena raha zany tao za? Ary enao haratra tokantragno e? Ary enao ko mirôrogno ambanivolo atô? Vahanjaly ho za taminazy. Hitanao efa areo akagny herinay ambanivolo atô. Ary tegna narangarangako tamin'i Hermela zay fa tsy haiko ze décision nazy. Raha ohatra ka moa izy mbola miziriziry amin'ny heviny hoe samby i lamokany atody aka zare, zay tsy idiran'i Ravinanto zay e! Andraso zay mbô za fotoagna hely malala, kôfa malaladalaka za, hiakatra antsohihy akagny za hindeha hagnanatra Armela. Hitako ndreky Ravinanto tegna mankatia ho azy fa Armela fô magnano mafy lôha e. Ehe, efa misaraka eo baka tsy raha misy anaovana fahamafisan-dohany eto. Alefako manetsa an-tanimbary arô hizavany azy tsara. Hein! Raha fa hita fa zany ny vahaolagna farany, tsy mety idirany. Ah! Halako rô olo mankalefako olo magnan'io eh! Zay malôha eh! Za ndeha an-tany ao vetivety malôha. Ary manankôry moa Mahôgo? Tsy efa misy lera angadignako indesigny hely antsoy akagny elafo. Ya marigny ninao zay. Mbola malôha am tinainy agny antsika magnano azy eh, zay bôko mbola dimanche andro io, alô mba magnano repos hely antragno malôha. Amaraigny tinainy io, mandeha zaho mandeha mangady Mahôgo akagny, de midragna saretin'ny ry zala andrefagna rô tsika, nday izy miakatra an-tanàgna. Ah! Ia, zany baka ny tsara aminazy. Fa anao ndraiky na zany na tsy zany talata anio na f'efa tsara miaraka am sarety io makatra Antsohihy akagny mandafo izy, sao de robaka agnaty gony aka baka Mahôgo amizay. Ary tegna marigny zany e, ia za fa hiomagna amizany. I tsy tonga Antsohihy agny fogna tsy romban'ireo mpamotibarotro ireo io koa fa vao tafiakatra rô, mihetsiketsiky mpamotibarotro ireo andeha hivanga zifo. Hitanao Jofa hoe, tobily io azo ampidirina agnaty lakoro ataoko fa ajanona an-tokotany ake fogna. Za tsy te handeha koragna amin'ny ragnako aka fogna satria baka madame zay loso bazary. Ya ya, voaray patron. Oa madame ô! Oa madame! Oa, ato mara tsisy olo. Ma, ary natero tegna saiky tsy nahatakatra za e! Ary aiza moa tôbily? Ah, ia, ah, tôbily najanoko an-tokotany ao. Raha nanakôry? Karaha anao tampotampoko baka navy tagny. Tsy haiko misy mahatonga ordi bureau-nay ka tsy velogno, velogno tsy mety velogno. Voatery za zany tsy maintsy hampiasa ordinateur an-tragnoko ato fogna satria zay misy mail hely zay ndeha atako io. Aô, ary an-tragno akeo basenao e, za hindeha bazary, sady agny koa moa misy lamba andeha hividiako zay lamban-dRaissa. Mbô manakory kiraha ndeha tanà zany madamo? Olo nividianana lamba tsy ndesinà, mbô nakory kay zanao lamba hafanako azy? Ma, ehe e, za tegna tsy nahefa hitondra izy hiakatra bazary akagny ka mpanolo tovovavy sahiragna i ka pasikininy. Lambanazy makotokotoka embla hoe fogna izy. Avekeo izy sakavy raha mamelogno môtro mô, sakavy atotrony edy vary. Tsao de hagnano sefosefo akeo izy hizaha tele fogna hasa antse hagnano raha. Ah ya! Ha! Kay madamo mbola takako tato. Ha! Tsy haiko ratsy. Raha toa hitanao tegna tsikin'Andriamanitra mihitsy zany e. Raha natan-tegna fogna. Oharagna ô! Oharagna! Anah de avy atoa azafady e. Ah! Ia havy za. Ah, nankôry zay? Ia, mipitripitra am seza eky anah fa misy koragna antsika roa. Ah, alefaso edy za mitandregny anah. Hitanah bôka ragna o, zay ry ny zokinah zany tsy mifampiteraka, de voatery zany tsy maintsy hiova hevitra ragnanao. Hum, efa haiko raha tianao hikoragna ragnao e, satria zay ndriky Joe fa nandeha bazary igny, efa nikoragniny taminakahy raha i. Fa le izy aloha tegna sarotro tanterahigny ragnao e. Efa alifahagna edy raha nagnateragna zah nandeha Antsohihy atoy, hidrika hagnano alifahagna koa tegna tsy mety e. Zao izy raha sao, izy koa tsy mety aminah raha zany, aboako rerony zokinah io ary andraiky fantragnanareo mijoso ambanivohitro agny. Atanareo lefaka moa za miatry tsy miteraka io fa firy tany zareo zokinah tragnorako tato tsy eto misy zaza zany. Ke ho zah ndraiky ragnao ke zah mô kôby kibo atao zôvy babany e! Satria boka kibo zegny tsy vato fa mahay mitombo. Aa! Zy moa zany raisa maivagna zany, zany ne raha tsotra hely anie zany e! Zay hitanà io olo manam-pahaizana, zany tsy raha atôrantsika zany, zao izy, hitanao chauffeur-ntsika iny? Igny fô ataontsika nabikibo anao. Hum ary tsy ho foatin-gadra. He bebaka tsy maintsy ho gadran'i zoky kay i tsy ambelan'i vita mora. Ya, ambilama aloha izy zany izy gara hely rô de za amindray zany mangala azy akao. Humm mampalahelo zah eky Jôfao eh! Ary magnino moa izy kô mbara zoky ny tegna marigny izy kô zah bikibo. Aiaiaiaiaiaiai eh! Zany raisa tegna tsy mety kiraha volagnina zany eh! Tsy maintsy mikorontagna tany aman-dagnitry, mikorontagna tokantragnonay akao, kô regniny zany. Aô, tsy magnino zagny ragna ô, tsy maintsy tanterahiko fô zagny fa noho ny fitiavako zokiko ndraiky fianakaviagnanay tsy hijaly. Ya ok misaotra anao eh! Zay fa bisous hely fa zay indy hiasa. Mwah! Tegna problème maventy kony raha hiseho aketo eh! Nivôlagna ragna fa izy tegna manampahaizagna. Ah! Tsy magnino e! Ze poahany agny retany e! Ary nataony ihany ndraiky Frédéric Tsotara mbola tsy mandeha miasa fogna anà androko nefa lera e. Ah, ny amin'izany chérie tsy magnino fa zay io zany misy koragna hely ataoko aminà. Hum, ke sôfera izany mijanogna ake fogna sa mila regniny koragna zegny? Ya, koragna mahakasika azy mihitsy izay ataoko aminà io. Ao, reny fa asa edy zany za mitandregny. Tsy zany bôka madame fa atsika i baka ologno mahay miantra hôlo zany e, ke hitanà mô chauffeur antsika io aila hely izy amin'ny asa amintsika akato, tegna maty tsy velogno, ke izy koa ma zany hitanà o karamanazy hely, avy eo zany izy mbola mitarimy olo hantry koa, ke dadiny zany agny tegna marary mafy, de za zany mbô tsy eke hangataka vôla aminà 5 millions zany hagnampy antsika zare. Ino tsara Frederic? Atsika mao banky sa mpagname vola mahantra? Na mamako tam teto igny narary, vola 1 tapitrisa zany tsara nalefako tany. 200 edy vola nalefako taminazy tagny. Avy ndraiky anazy keo ame vola jofa io 1 tapitrisa? Za tsy magneky zany Frederic. Madama, mamanà zany anie tsy mijaly miaraka amintsika aketo e! Fa Jofa io ahilahila amintsika akato, magnano asa antsika jiaby akato izy. Tsy vitan'ny chauffeur fa mbola ndraikindraiky izy raha antsika amin'ny asa madinidiniky koa. Sady mamanà zany anie matetiky omentsika vola e! Izy koa tontaly ny vola namentsika zare zay, zéro fa mihoatra ny 1 tapitrisa e! Ke tsy mba mahafiregnina azy raha chauffeur antsika io, zavo ndray masonazy mena, mieritreritra tsy problème mahazo dadiny akagny. Zany tsy iasana alou zany, amezo azy raha zany, agnaboa 5 millions kao izy. Humm, tsy magnino zany Frederic. Magnano mahay mikoragna keboka anah koa fa misy raha angahony aminahy. Sa diso tô ndraiky kony Frederic enah ta diso tô? Zay anaovanao azy fogna. Tsy magnanjany baka madama tany koragna. Tsy manjary raha magnanjany hoe aran'alahelo zany le raha amegna azy. Zany anie tsy sonakahy e, fa mantsika problème ny chauffeur antsika izy zany. I tsy havako, tsy azovintsika. Fa zy zany efa miôsôsy amintsika akato zany dikan'izany adidintsika magnampy azy. Toa basy vôla zany e! Kay zy moa trosaigny sa amiagna azy maimaimpoagna akagny fogna e? Oa zalahy, na karamanazy ake efa tsy ampiasy kle mbola aiza koa andeha agnifan'ny vôla be 5 millions io. Amegny azy zany, amegny azy bôjo. Mafy Frederic e! Tegna mafy ko noana fitiavana sôferanà io e! Ia e, anao mahivagna jôfany tsy salama. He, tegna misaotra betsaka madamo e! Tsisy ôlo mahavita magnome vôla 1 tapitrisa zany amy fiaignana vaizo. Zah tsy havanare, tsy inonare, fô mpagnampinare. Fa noho ny fitsinjovanare jalinay, namezanare 1 tapitrisa bôjo zah. Tegna misaotra betsaka reo e! Tô mahampikarakarako dadiky tsara be ary izy zah donc irasa diao e! Ya, andraso isika miaraka Jofa fa za terina am bureau akagny, ana aminjay zany mandeha amin'ny dadinao agny de manjary indesinà zany tôbily io vizivizianareo akagny tsaboana dadinà zany. Zay madamo e, andeha zahay. Ao ia e! Ana patron tegna mafy code marigny ho ananao. Iny e ambarako anà Jofa oe, koa tsy atamagna andre vaiavy reo tsy azahoagna vôla. Fa ino ty fika agnanaovagna azy? Ehe, tegna misaotra betsaka anà patron fa tegna tanteraka anà mihitsy le voady natana taminà. Tsy navandy ho ananà. Ino ma raha nivolaniko taminao? Koa tanteraka anà raha io zaho tsy maintsy ameko anà vola 5 millions zany. Ehe, tô boka vola 5 millions tô fa voakajikajy. Za ze zany tonga de hividy vary amy gony mbô maromaro amizay baka tsy mivanga homagna eky. Aa ya, mety zany. Avy ake zany koa dadinaro mbô vidiany lamba fa mbô karakaray izy e, zay no tegna marigny. Oh babe, matokisa patron, za zay hividy salôvagna mbô ampisanjiky dady ke. Mirekireko ho ana izy mbô vidianako hely télé mbô misy raha mahasorogno azy an-tragno aka fa tsy raha mandry fô. Fa raha ôhatra izy koa heno madame be mô naresy ragnanay miaraka mô mbô manakôry eky kabary miboaka aketo patron? Ah zalah, koragnan-jaza ninahy zany e. Fa i fa hitako feeling jiaby nanagna raha jiaby zany, tsisy raha atahorana azy zany. Fa izy fogna jo fa izy koa misy contre attaque, anah magnavotro za fa serré anahy zaho. He! Anah ndraiky matokisa amin'igny patron. Za tsy maintsy magnampy anah. Sao de ndraiky fiko aminahy ankolagny aketo. Zay, veloma amizay tobile e, tsika andeha. Ya, aleo tsika. Ino foagna moa izy mampodinkodigna anao agnatin'ny bazary tô iato Galbert a? Antsika tô niany hingany namagna eke matsagna ake. Ary mbô akagny lavitra e, tsika roa fô handeha andro harivariva jiaby avake. Ino ma raha mikoropoka anao io? Iaho ty mbola ndeha misy raha olo zahako iaho. Ologno zôvy ndraiky zahavanao amin'ny antsoy eketo, havana jiaby amin'ny tsisy eketo. Agny ambiroho akagny jiaby, miaranjany fa maro sampagna. Mbola mizahazaha vaiaviny koa. Ah, anao ty koa zany da tsy mahay olo mihitsy raha tsy viavy igny. Iaho efa tsy tia an'igny. Zao izy e, anao ila hôsiko zah mbala be eo ankagny mandigny anah. Anah iambesako amin'ny magasin Farman akagny. Anah koa tsy avy Galbert, zah fa manampôgno e hiaraka amin'ôlogno regny. Ah, iaho tsy ela amignagny fa raha misy olo ijerevako a bazary ato. Ketsika tô mô tsy efa hody aminjay amy Frédéric. Mbola hijanogno amy tôbily bazary aketo fogna. Tsy ndraiky ho araka zoky dirato io amy farany edy. Aha, i tsy arany zany io. Ya, akia malheur ry chauffeur io e. Fa za mbola misy rendez-vous diky eroa agny, za ndraiky tsy ela. Aô, ma. Andraso hely edy zany diboaka hely Jofa fa rô lalahy rô ndreo karaha olo avy aminay ao Ambiroa akagny fô misy rendez-vous volagniko aminazy. Fa na zahay lakagny Raissa o, sao de baka patron tonga alohaka anao ake manjary mampisy problème fô. Ia, za tsy hela, malaky fogna. Ia, ehe izy ndraiky baka izy koa olo atognona rô, rô tsy adversaire, na kiraro kiraron'i sabotsy be, tongotro vakivaky, sora karaha mangabory. Akory Galbert ah! Anao mihitsy raha mampodikodigna anah io. Ma ma mahita anah mataraiky anay mihodikodigna amin-dalina dia mitady anao diako aty ko. Ma, ary aiza vadinà? Tsy niakatra antsohihy ato eky? Izy agny miambigny za mbala be agny, nambelako akagny. De zany nahatonga za nandeha aty io, sakarakanao. Hitanao? Midobodoboka mihitsy ny foko, tsy fahitagna anao. Tampoky nahita anao tonga de eh nanintsinintsy eh, milamigna kone. Ary enao io koa ny Galbert kara nivadikinay hatry fogna. Miasa loha ke. Ela tsy nahitako anao zay, rariny loatra manko ao izy koa andry. Hitanà Galbert e! Nintsika tô tegna fa tsy anjara e! Aleo ajanogno lagnin'igny momba an'igny fa hitanà olo tômpin'ny tôbily rô hagny? Vadiky. Fa sôferanay fo izy agnatin'ny tôbily io aka fa vadiko mbola nisy tany nomboagna hely fa tsaratsara aminà mandeha fa sao de takany aketo manjary miady zahay. Ha! Namparary fo keky raha volagninao zany, ino loatra ma rô ratsy nataoko anao de anefa raha regniko tamin'olo andeha hanatra dianao aty, kaiky nisy an'izany koa? Ya, nivadika narary tampoka koa ny foko zany e. Anandrika mezako vola hividianana clarinette amizay mbô manitsinitsy fô na fa hitako fa tegna mafana loatra marigny anao indre sady anah kony efa vadin'ôlogno e ambilaza izy zah ny anjarako. Ino ma raha isatanao ambelany eto? Oa, zay mikoragna amin'ôlo avy aminay tô hagny. Anah boka reo kiraha niboaka tôbily koa. Ah, ary zao manamana ahy. Io ôlo avy am birô akagny, ôlo avy aminay. Ah, salama anao ingahy. Ah, salama anao Iabandraha. Zay, aleo amizay tsika chérie oe, andro efa mantsagny. Ia, andahy marigny kony atsika e. Zay oe, Galbert veloma amin'ny hery papa ndraiky mama akagny. Ô iaho iabako, na ino loatra moa raha nahazo anay tiky. Eh, ah, nda nanegnenako niakatra tatiky nahita raha karaha io. Takizay ny eritreritrako nalefako ta-tanàgna tagny avao, nidiran'ny asa lohako an-tegna. diana agnatin'ny sambranay akato Raissa? Za io boka misy raha fikoragniko aminà. Ato koa tsy manjary idiranao ato e! Ny ahy koa takila zokinà manakory eky antsika niany. Zoky zagny lôsô WC eo akagny, i tsy hitany. Ke ke ino ma raha ikoragnina ino? Tsy digninà moa maraigny zala anà ta miboaka malôha. Oa! Anga raha fa baraka keo raha tanà iny any e! Ehe, za tô mbola tsy andeha tsy dinika maraigny zagny, fa leo volagniko aminazy eto fô. Ary volagno malakilaky fa avy eo raha mandeha antsika niany rô takatra e! Zao izy Frédéric e! Za hitanà io tegna fa be kibo e! Ke za hitanà io fa mbory tsy haiko hagnankory eky problème tô niany. Oa! Zy moa zany! Ambarako ray volagna raha hafa koa nenà ty io e! Aa! Zao izy e! Amaraigny tsika mamono bengely Satria aho nahazo lera tadiaviko baka zay io. Wala! Nanankory moa natao raisa oe? Ino koa moa raha idirana agnatin'ny chambrenay ato e? Nanomboka tafiriagna moa na mahazo midrimidrika akato ambara za edy? Ehe, anarana aman zay masaka amizany, fa izy teny sy vaovao nivolagniny taminakahy, zany fa raha dia neke io. Koragna zany agny moa tsy vita am salon akagny na amin'ny tany fihinanagna akagny? Agnatin'ny chambrenay ato raisa tsy idiradiran'ôlo koa tsy zay ro nivadiky. Mazava donc zany? Loso anao mandeha! Indako nenao e! Ia, azafady Bazoka e, tegna azafady. Ah zalah, ana iza la madame ratsy saigny rô na io e! Zandrinah ko an'izy io e, magnino masetsetsena be magnan'igny? Ehe Frederic, na zandriky na zôviky tsy tiako midriky akato, mazava aminazy ke zany? Atsika roa fa mahazo midriky akato, na mamako kony tsy tiako midriky akato e! Ary kay ino moa vaovao raha nivolagniny tamina te zany e? Ehe, tsy zany boka raha nivolagniny te fa anniversaire nahy zany amaraigny ke manakôry zany, tsy tokony hamono bengy antsika amaraigny? Ma, le firy marigny zay anniversaire anazy igny? Afa tsy tsaroako kony e! Ia, tsy magnino ndraiky zany koa hamono bengy zany. Fa izy koa ndraiky zany marigny raha nikoragniny, tsy tokony akato anareo mikoragna azy fa tsika mpihinanagna agny efa mahavita zany izy key. Ah zalah! Aiza la sarotin-draha zalah reo eh! Zany fa hainy, igny zay efa tsy masaky miditry ato eky, farany igny. Nankôry maman, nasiana rano ma ladosy akao? Ia, misy rano ndraiky eka, izy koa fa nandiseko efa mahazo mandeha akagny. Ia, zay indise kely fa tegna mekimeko baka zay. Ela nialako fa tafaboahako zany fikany manafolahy igny e, baban'olo ky antegna ndraiky toy. Fa miomàna malôha najo fa fa anah tsy maintsy ajoboko hely am prison aloha fa aloha anah mangalangala saigny hely. Fa izy ndraiky zany anjarako aloha mikarakara dadinah fa eo koa tsika mahita ny tohiny. Ary ino ndraiky mô raha mampitsilailay ho ana ambony fandriagna ke raisa hoe tsy dininà mo handro aka hariva? Amboaro tany hinanagna. Tsy raha mitsilailay akeo anà tsy hagnino aky. Ia, amboariko zegny aveke zoky. Ke mankôry moa momba ny anniversaire anakahy maraigny zegny zoky? Afa nikoragna zay sy ragnanà hamono bengy. Fa zaho amin'ny andro io tsy maintsy migiaka toaka zoky, satria boka efa hela tsy nigiako toaka zay, mbola tamin'ny baligny zandriamedy nigiako toaka farany. Ia, ataovy agnatin'ny tragnonay ao ato bakaholanà, arôho ke mitady denà. Ao, malakilaky eky anah raisa ô, amboary tany hinanagna fa handro efa mahay haligny fogna. Ya! Tegna tsy haiko ratsy koragna nataoko tamy ragnà igny e! Zigny tegny boka tsy goregny zoky! Asa magnankôry kiboko tô hoe kôgeda! Amboa reky za zagny e! Wala, raha mbô ino eky raha arôhirôhin'i Galbert amin'ny tagnantagnan'i Mabiby rô, andraso edy zahavako tsara a! Ma! Avake ilan-dragnonareo ny mitendanazy. Amonte. Eh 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 Galbert! Ah, ino moa raha atanà i Galbert eh? Aha, ambelà eo, ambelà eo, mikisiky samy agnagny anao. Hamono tegna iaho. Mikisiky samy agnagny. Oa Galbert, anà moa raha lefaka, ino moa problème anà io aka? Mikisiky samy agnagny anao ako, iaho tsy lefaka zany. Ah, efa tiky angamba gn'androko farany ty. Olo jiaby amy tanàgna ty miady agnabo gny fonjareo. Gn'anay tiky, ah, ity gny hitako mety aminazy. Mialà agny anao. Oa Galbert ana Galbert aza magnano raha magnano io za tô akadoko ny Galbert fa bikibo e. Ah! Nagnino? Andraso malaky bako malou tady am vozognako tiky. Zany kony Galbert tegna marigny bikibo za tô akao e. Ary nagnino loatra moa anao de tsy niteny ela be zay an? Da tianao zany ny zaza io zany saika hiteraka sisy babany zany zaza io. Atana raha fa misy zany marigny moa akato, amla oe fô nafanigny ekeo agny fa hagnalalitry vaovao ana. Ino moa mahatonga ana hamono tegna magnani Galbert? Raha problème ino loatra lah eh? Tsy izany manko izy io madamo ka, miasa loha loatra iaho amin'isika roy sy miteraka io, ke iaho hitanao saika hamono tegna teo igny zegny anao niteny hoe misy zaza igny de nazanoko izy. Marigna tokoatra moa ka tegna misy zaza marigna agnatin'ny kibonao io ao. Zany misy eka ato Galbert e! Andraso izy topic efitra vôlagna fa hitanao edy izy maventy. Hoy mbakany da hitako da tegna faly amizay aho zao. Efa sesako loeka ry Raissa efa nanambady igny agny. Aska rô sika hody Rafotsy e, aska antragno agny koa sika miresaresaka sara. Are na Galbert fa tsy laiky maditra eky e akato koa fa nisy zaza nagnanjany. Afako baban-jaza eky bakanao i. Sady ditry eky aho da sady ditry aho ko defa azaniko manomboka androany ny diditry io. Ah iaho efa papan'ny zaza iaho zany ato ho ato. Asika roy miaraka miakatra antsohihy agny da itolomiko anao da eh da mirehareha mihitsy sika amin'ny lalagna io da mifampitologna da ambarako an'zareo mihitsy ka iaho mihitsy ny baban'ny zaza io. Ohatry raha ho marigny aby ze zany. Da marigna zany. Andraso eky madamo. Seka digniko ny tady seky namonoako tegna araiky ndraso alaiky vetivety. Afa mbilao akagny fogna igny e raha fa misy masantôko avy akagny mbola andeha indesigny an-tragno koa. Humm! Ratsy an! Seky tapitra tamin'igny zany gn'androko igny. Tsy ahita bonne année bka na mamonoa tegna baka. Bonne année maresaka be eo ambiroho aketo mô? Tsy te hamonoako tegna baka e. Arena Galbert Konaty, za tsy maintsy miaraka am lalahy hafa ko ambiroho aketo. Han! Ino? Dasakinao zany? Efa izy zany Galbert efa ndray na za tsy hanambady anah maty akagny mô. Tsontsiky marigny aho tsy namono tegna re zany. Oa madama, ary aiza moa raha izaho tsy miaraka mihinagna amintsika aketo? Izy nandeha ndraiky nivanga juste araka agny fa le agnatin'ny congélateur antsika baka fa lany. Oa zala afa lany zala boisson nividikinà ry be teo igny tamin'ny herinandro igny. Fidian'ny Raissa zika e, kony tsisy sômasôma lerany tsika tsy kely igny e. Ehe, ata manakory zany e, zany bôka raha fa hasiny zany k'ilay hohaniny. Ose! Oh eh! Mavesatra eh! Oh patron! Tô eh! Hitako lafo be tarô tam varavaragna tô. Humm oajo fa na tana ino zandry. Tsy ambelako vita mort tô fa na tsy maintsy gadraiky, aza avy aminakahy tsara be raha nitsaboana izy tô tagny tam lalagna tagny. Na tana ino zanakory io Jofa rô? Ehe! Za tsisy raha natà io, za vesiko mikosikosiky tomobily, manasa tomobily, hitako izy mentreky am vavahady rô de nalaiky nindesiko etoy. Ary nagnino basy izy batibatana magnano ijo fa nagnino? Izy baka malade da tsy afaka mandeha ke voatery nibatibataky. Wa Raissa eh Raissa anah moa nagnino eh? Ah ah za igny baka fanigny lafo tarô agny. Ary aiza vola nihentinao igny? Hum tegna fa tsy haiko ny tany misy azy io ke fa tsisy raha tsaroako za kofa fanigny igny. Hum sao de nalainah vola zany Jofa oe? Izy avy tagniko ny afo namahamaha ny rimba e! Nariny vavahady te izy nipohaka lavo zany izy koa raha taminazy vôla zany mety very tandalagna tagny e! Zao izy Jofa oe, ndao araho milalagna vôla zany tsô mbola hita akagny. Vôla efatr'alina zany kely ambelambela very akagny fô zany. Ah! Mandrimandria kely malôha anà. Asa fa nigny nagnino ko anao i? Tegna fa tsy haiko kony zoky e! Mangagna alôha anakahy, raha jiaby zahavako ndreky kony mihodigny aby e! Ao, ary angalagna dokotera anao io e! Aa! Madamo, ino ma raha tokony angalagna dokotera amin'io? Inona tsy olo marary fa olo vanona fô izy tarô de lavo. Zany vita moa raha hely zany. Mety tsy mazaka fanagna izy, zany fô natoragna azy io. Ambulance mbô mandehandeha, tsy raha agnaty tragno akato fô hifaha akato. Ao ô, koa mbola magnanina maraigny Raissa? Ndesiko amy lopitaly anao io e! He! Marina koragnan'i madamo zany Raissa o! Anah zay mahazo tsara tsy soritoriny ndraiky fanimpanigninahy fa he! Ndesin'ny dokotera anah o! Ah Raissa! Miboaha malaky mandeha an-tokotany agny anah tsy mandoa agnaty salon nakah ka! Miboaha osa! Fa baraka za Zagnahary e! Hita fô ny marigny raha ataonay fa navôny tegna navôny e! Hiboaka ny marigny toy. Afa nandoa zaza to? Tapa-kevitry za Frederic fa tsy maintsy hentiko amy dokotera fogna zandriky. He be mô tazo mahery magnano raha magnan'io aka. Izy te fanigny be nagnan'igny izy keo i nandoa. Tegna tsisy hevitry Frederic eh. Anah madama za malaky mitrinda l'hôpital zany ina raha tsotra hely fitsaboagna io e! Ino de antsika paracetamol ndraiky chloroquine fô fa vita edy! Raha fanimpana zany kay andesinareo dokotera. Ah Frederic eh! Zandriky tsy anagnako maro. Sao de i maty eke mampisy problème za atô koa. Ary tegna tsy ambelan'ny papa ndreky mama koa misy raha magnantôdy antanagna atô regnin-jareo agny. Ah oa! Ke ke régime fandeha? Oa zay haiko nefa izy fa aretigny kony tsy zanajanany e! Ary zahay tsy handeha tôbily fa hiaraka taxi. Ia ia! Ndao ary e! Zay mahasoa tanjagnahary. Alô tsy karaha isao e! Oa, andeha e mozy zoky. Andeha l'hôpital atsika. Oa, za magnano to andeha agny. Ia tanana fa marary io, alôha eky. Ary aô ndaba se. Hum. Tsy maintsy afikiko am Joe fa tantara ratsy ty. Tsy maintsy batainy problème io. He. Hum. Ratsy karaha magnano ty eh. Eo no eo zay tonga de efa niboaka ny marigny mikasiky raha igny. Ah, namokatra eky zay raha tanim-boanjo eh. He. Oh patron, ho aiza moa madamo zare ny zandriny? Anah mantera ingahy, misy koragnantsika roa. Hum, nanakory eky patron? Ah, tsy zany baka Jofa fa andeha amin'ny dokotera zare igny. Ary aina tsara be dokotera zany tsy havandy mitsy tsy maintsy ambarany ny marigny. Hein! Ke manakory eky zany patron? Tsy eto eky tsika tô ho voabaraka. Ehe! Eto baka ny tegna mampiasa loha mampiasa loha anahy io. Tsy maintsy ho voabaraka foka baka tsika tô amin'ny farany. Ke ino eky azoko agnampiagna anao amizany patron? Tegna misy Jofa oe, tegna misy. Anah rô tegna mila mieritreriny mafy eh. Zay vao mahita mangirana. Anah ndraiky aza matahotra fa anah ndraiky tsy maintsy amboariko avy eo. Hein! Tsy azoko patron o! Miaritry mafy amin'ino moa zy mbô tiako azavaina hely? Ze raha mitranga akeo tsy maintsy batainah malôha problème fa anah tsy mila mamaly zany. Problème n'ino? Hein! Anah mipitraha tsara na patron ho ratsy aminah raha zany. Za tsy magnino zany Jofa oe! Za patron nao, aza atao mba tsara nagnarena zany. Ok base, iaretako fô zany tihy be zany. Zay, ana zay fa tonga de efa ndao mandeha am tôbily agny. Ya ya, voaray patron. Ya, kabaina rehefa tao hôpitaly avy tagny madame. Manteraka hena raisa. Mantera anao? Zaza tsy nanjary manenao i. Hitana tsara ko raisagna anao foko anao ato ato fa tsy maintsy mody ambirohagna ena. Hangala baraka zaha toa fogna anao i. Oa zala, tsy azoko. Ary tsy magnazava ny tsiny moa sita. Ary tegna tsy ambelako Frederic olona zao ani. Tsy maintsy gadraiko fogna olona zao ani eto zaho mahita azy. Mbola tsy azo fako raha volagninà zany e. Ambarazana raha tegna misy hoe ino ma raha nitranga tagny ino. Bikibo izy io e! Ary hay kibo tsy kibo avy tambrôhy zany fa olo teto na bikibo zaza io. Hum akory koa mara tanà zany rangah. Anà ko magnala baraka zay tô nao alefako mody ambrôka agny anao tegna marigny. Tsy zany ko raha diana tô nagnano bikibo zany e. Ary za serie tegna tsy magneky e! Mila haintsika olo nazahoany kibo i. Ya! Tsy maintsy faisiko, tsy maintsy faisiko olo nazahoany io. Nandaniako vola be zany tsy magnino. Tegna tsy ambelako vita môra io madamo. Aza matahotra anao. K'efa hainao madamo ologno nazahoany zio? Ehe, mbola tsy haiko Frederic satria mbola tsary nanontaniako azy ary mbola tsy nafôsany koa. Zao izy ragnao, ambara zahay aketo olo nazahoana kibo io. Koa tsy zany anao alefako mibalabalaka agny anao ary za tsy hitarimy anao tsy maintsy roasiko ekato anà. Zany izy raisa oe, zahay tsy hitarimy olo lefaka. Ary enà haiky be koa mody amin'ny ery papaka igny. Linten papa mbôzogno akena eo ko nifatesana io e! Heky aminà afo sao aketo dôly nazahoana kibo e! Tsy zagny baka zizoko fa sôferanare igny fô ko nazahoako izy tô e! Igny izy e! Afa heky te hôlogno nazahoana kibo! Zah na tokony tsy nagnontany ko zah moa fa heky e! Ah! Sôfera tsy nanjary manongiahy igny. Ya, tonga de gadra izy madamo. Ambiazy mikôtrô lerô mba zavany azy. Zah aketo andeha amy manampahefagna akagny. Migadra fô izy ndraiky to. Ake reo e! Zahavo izy Frederic sao dia hagnano hilefalefa aky. Etsy sy lifasana eke madamo. Ologno fanimpany eke ndilefa izy. Magnankory eky zagny ragna? Zanak'ologno migadra fahatany amy raha tsy hay tany. Ehe, ambilà malôha izy migadra hely eroy fa zah mangala zeka avy eke. Ary dadin'i Tariminy akagny magnankory? Izy kô maharegny zafiny higadra, tsy hitoragna eky? Ehe, zany tsy ampafantarigny dadiny zany. Zany ko baka hainy tsy maintsy toragna toboavy iny. Avy eo za ko mikarakara azy ireo avy akeo. Ary mpitandro filaminana zany manambotro azy tsy amindreka agny fa agnatin'ny lakorontsika akato fogna. Zany tsy raha hitan'ny dadiny zany. Moi! Tegna amezo cadeau fôntrifôntry chauffeur anahy fa miaditry mafy taminao eh! Agnamboarako tragno vato izy koa fa vita affaire toy. Aô, izy koa zagny ndraiky izy mbô eo eo hely. Kabary helahela mama ndraiky papa. Ehe, tsisy kabary e. Ya, magnan'igny edy e. Mba angômangômanareo zahay de mba niakatra aminareo am-paositra toy mba mizaha raha manjary. Regninay koa moa mpianatra hiditry mba hizahazaha raha tsaratsara aminareo etoy agny de sady hanontany fandehan'i Raissa koa hoe hianatra izy amin'tô sa manankôry. Ehe, ny amin'igny papa ndraiky mama tegna misy problème zay io ato e, fa le raha fogna zany tsy nambaranay rareka agny. Problème manino eky zany? Zay ao amin'ny ray aman-dreninare tsy ambaranare raha mandalo. Ambilao ary milao volagna raha zany aminareo. Raharaha koa zany, problème avonivony akato ve kobokobogniny mangingigny ato? Tika zany mbola zakanareo matoa tsy tsy nampahafantarinareo zay tamborô tagny le raha. Tika zany zay zany koa tsy niakatra tô tô tsy nininona regninay mitsy. Zao izy papa dreky mama e! Andraso loha Raissa antsovoky. Raissa! Wa Raissa ô! Ahoana zoky? Anà midira tô fa mama ndreky papa ndre. Ma! Maty eky za zalahy e! Avy ery papa ndreky mama! Eh mona igny e! Zany edy raha lainiko anao igny zay oe antsôvigny tsy mety mahay mavy. Ia avy za zoky! Ma! Zagnahary an-tany masy! Avy nitesagna sa ino ô? Osa! Nagnino marigny moa Raissa toy? Raha sandabôko sa nivoren'olo? Andriamanitra ô Andriagnanahary Tompo ô nagnino eky zanako toy? Mbola tsara nare papa ndreky maman. Mbola tsara e. Ia tsara koa. Materaka eo edy anao edy. Nagnino manao toy? Marary sa nagnao akory? Raha azon'ny biribiry. Zany baka sao de bilarzos toy. Misy matsabory ma aminareo antsoy eky eto? Môramôra anà papa. Ville aminay atô tsisy matsabory zegny. I Raissa io eh tsy marary tsy nagnino. Di-dohanazy fa nentiny jusqu'à tôy bikibin'ôlogno izy ze papa e! Maty za zanako oa fa za rano nangalagna tambanivohitra nampakarigny tato mbola lefaka fogna. Ha! Za hitanay tegna fa tia mira anao firaiky lohana tititeky tegna za resa tegna tsy faly aminao za hitanao io tegna marigny zany. Ke hitanareo ma olona zahoana izy io sa manankôry malôha? Ehe, ny amin'igny ndraiky papa ndraiky mama, aza matahotra reo fa ny gadranay mintsy le olona mpikibo azy. Ary nifesiky, tegna nifesiky mintsy izy. Wah zalah, potika tanteraka ho avinà zay Raissa. Hianatra dia anao atao nialagna tamin'ny alifagna magnanio anao tambirô tagny, atao koa anao magnano raha hafa magnanio koa. Finoako zalah zaza toa io. Eh Franco aza ta magnano izany, Franco aza ta zaza io ah. Oa papa anah za magnani izy za fa magnani mbola tana magnani fogna. Tsy haiko na ziedanah io hamono zazakely. Ah za boka tegna aleoko tsy managna mitsy toy zay magnaboaka raha magnano izy lah. Ah na ko mody am bureau akagny Raissa. Aiza manandraka mody agny lasy tena. Za resaka vilainky amina aiza mody agny anao. Zay andao tsika hody Katy, atsika hody. Ha za tegna tsy te hita io mitsy. Zay veloma re ô, veloma, veloma re, veloma. Oala, nanjary nagnanjary, veloma oa. Ah, fa tsy haiko e, ah. Zay e, veloma nare moa andeha zahay. Ana raisa komody e! Regninà koragnan'i papa teo igny e, agny kifatesanà. Oa patron, saiky na tsy nagnavotro zah nigadra ny vadinao igny, nigadra am raha tsy natako zah te igny. Hum, tegna mampalahelo zah ndraiky patron eh, satria le raha tsy mbô hano raiky na vôlagna raiky fa am vôlagna maromaro kony zay oe. Zao izy Jofa ô, niany zany fotoagna nagnavôtako anao. Satria tsy mety baka zigny izy koa navoatako tamin'ny andro igny zany anà. Nony anà nagneky zany Jofa ô tamin'ny hadalagna natako igny de nisy fagnomezana zany nameky anà kao. Voalohany Jofa ô, dadinà tegna nikarakaraiky tsara e nandritry ny gadranà ho tam prison tagnatin'ny vôlagna maromaro igny. Aho dadinà ka tegna ehe tsisy raha isanà lôha aminazy ary tsara karakara koa izy. Natako hevitry kony Jofa hoe tsy nahaizana anah nigadra zany fa natako loso antany hafa fogna anah hoe natako loso sambava zigny. Faharoa magnaraka zany Jofa, nagnamboarako tragno vato anah ka hoe akaze zany efa misy tragno mitsangagna fa misy riba miakatra afaka zany maçon maromaro managagna tragno io akao. Foky amegna anah zany nga noho ny fagnampiana natana zah zany, zany zany fagnomezagna namezako anao. Humm marigny moa zany patron, am tokotaninay ka zany misy tragno vato mitsangagna ka amizay eh eh misaotra betsaka anah moa dikan'izany tsôtsiko fô zah igny nikôtro hely tam prison tagny eh. Zany aza efa fanivolagna taminao e! Izy ko tanteraka anah raha jiaby iriko zaho tsy maintsy ameko cadeau maventy anao. Ke manakôry zany? Mbola mijanogno am hasanah zany zah sa afa tsisy raha ilanare zah eky? Anah ne jo fa tsy nagnano defaut taminay oe! Fa defaut nakà zany izy nilanjainao igny. Dikan'izany anao mbola mijanogno miasa aminay ka fogna, mbola magnano asanao igny anao. Ary manakôry eky madame na zany mahita za mbola mipody miasa ka? Satria boka mô za igny mô nanagnany alahelo be makasiky kibon'i ragnanà igny. Ehe, zany jo fa ho tsisy atahorana zany fa na maraigny mandeha an-tragno akagny satria maraigny zany fotoagna hagnambarantsika ny marigny jiaby makasiky raha nataontsika igny. Ana avy aminjay zany tsy manan-tsigny, bataky aminjay zany problème tsy mety hoe haverigna jiaby ho hisy akeo. Tegna misaotra betsaka anà patron. Tegna isaorako betsaka kony anao eh! Satria moa tegna olombelogno mahalala marigny anao. Ok, zay fa mahazo mody anao, karakaray amizay dadinao eh, avy enao kofa tonga agny miseh tsara malôha, de amaraigny marandraigny anao 7 heures tonga antragno akagny, agny atsika mikoragna koa. Eh, misaotra betsaka amin'igny patron, ok, tonga zah maraigny. Za zany misy koragna hely ataoko aminareo roa mirahavavy. Fa izy zany aloha saoragna Zagnahary fa teraka soamantsara aloha ragnako. Alefaso aminjay koragnanà zany. Ehe, atsika io mbola misy olo raiky andrasantsika zay vao tsika manomboka mikoragna. Olo zôvy koa ma olo diasagna mikoragna zany e. Olo hena tsara zany ry Mila. Fa ndra tsisy tonga akeo eo ana mahita azy. Ma, nda ataogny zanakanà zany raha isa hoe mitomoagny amy izy nono. Ia, andraso zany ndegny menono izy igny. Izy koa fa mangigny zaza raisa ana mipody atô e. Ia. Karaha za ndraiky Frederic nanjare mbory amy raha koragninà tsy mety volagninà zany miambigny ologno tsy ho avy zany e. Anà moa tegna vogno hisarika za sa manankôry? Matin-jaly eky za Frederic e, ary eve za olo tegna kapiako magnara-dalagna regny. Ary za tegna tsy masaiky mody aminay ambiroa agny satria o mbola tsy nahaforogno raha za an-tanagnanay eo agny. Zany ary mila tsisy resaka fisarahagna zany fa koragna hafa mitsy atako aminà io. Ody! Ody ô! Tonga de midira anao. Ya, misaotra betsaka. Salama tompoko ô. Ya, salama anao. Humm! Jôfa, hafahafa kady moa nao hita am-pigadragna tagny. Tsy ambelako môra i Jôfa, tsy vita môramôra zany. Môramôra na ary Mela. Izy misy izay andrasantsika io efa tonga i. Ay Raissa, avy atô anao. Avy za. Ndeso atô mba ny zaza aminao igny. Ia. Ao, matanteraka eo aminjay anao. Zao izy ary Mela o. Anah zany mbola tsy maharaka zava-misy fa zay telo afa-maraka raha jiaby. De anjarana aminjay zany mitantara aminay raha faozako aigny. Momba ino zany Frederic eh? Zao izy, izy koa tsy mifampiteraka zany antsika roa, nitady hevitra zaho. Zanako izy am Raissa io, fa tsy zanaka Jôfa. Kiniana tako mitsy madamo nigadran'i Jôfa ao igny. Ary izy nagneky, tsy namaly. Isaorako ndraiky izy fa tegna be zany vitany taminakahy. Tsisy olona vita hita aminakahy ankoatry izy. Ary zandrinah koa tsy nagneky hiteraka aminakahy. Noho ny fitiavan'ny tokantragnontsika roa tsy ho ravagna dia nagneky zany izy nagnano sorogno haignanazy. Zany zany ny nazahoanareo zaza io. Fa tsy Jehovah velively zany nazahoany zaza io fa zaho. Ooh eh Frederic, saiky na na za ko no anana le tsy niteraka eky eh. Zao izy ry Mela, izy koa tsy nitirahako zandrinah io, Tsy maintsy nisarika antsika na manakory na tanàna na manakory. Zandrika ny rahavavinao, mirana zandrika anao. Tsy le ndeha naja ny za mbo niteraka tam zandrinah sy doko niteraka tamin'olo ivelany tegna. Mba nanare tsambanare fogna iny tirahako io. Tô zanakanare tô zoky. Za tsy tarimo izy tô satria izy tô nihinare. Ambilao aminjegny za ndy hody amin'ny ery mama ambanivolo amborôhaka agny. De diso ve za zoky?